Fekip vita sy nosa fekip tena hoditra. Tsy vitsy ny tsy mahay manavaka izany intsony ankehitriny. Isan'izany Xavier. Amin'ny ankapobeny, tsy amin'izay fianavahana ny hoditra sy ny tsy hoditra izay intsony no alehan'ny sain'ny mpanjify, fa ny amin'izay mahasarika ny masony ihany. Mitazona ny laharana voalohany noho izany ny vita sinoa izay mameno ny tsena. Tsy ambakandreny nefa ny fekiby tena vita amin'ny hoditra. Ireo mpahalala dia mivantana avy hatrany eto amin'ny Jean de Dieu mitady sy mividy fekiby hoditra. Isan'andro fekiby efatra eo eo ny lafiny eto. Any ceinture aloha zany raha vao mahafantatra hoe tena véritable cuina de tonga de mividy ny olona satria raha ampitahina ny zavatra hoe vita eny berika zany izy de mora fantatra kely ary mora malemy leny zany hoe lafiny anay fa tsara zany ny hoditra de zainy ary ny olona tonga de mankafy hoe tena véritable cuina de tonga de vidiny. Ny tombo zany de eo amin'ny fahamafisany aloha voalohany indrindra de eo amin'ny fikolokoloana azy satria mateza izy arakaraka ny hitazomanao azy eny aminao de vao mainka mihatsara foana ny ray amin'ireo olana fototry ny fekiby hoditra tahaka itony ny vidiny izay mbola tena lafo raha mitaha amin'ireo entana eny biorurika sy amidy eny moron-dalana. Ny endrika kosa ny tena mbola voazany sy ananan'ny tombon-dahany.